Ashley. Arabainy Ashley zany a manohy ny fifananana na dia na tsy maintsy nandalo an'izay sedra nanomine izay fa dia manohy a dia saorana ihany koa i manoa mihitsy izay fa dia nitondra zavatra be dia be ho anao ihany koa mipazapa inona ihany koa fa mbola afaka mitohy ny mozika afaka mitohy ny mozika raha ohatra ka tena tianao ny hiditra ao anatin'izay sehatra mantian'izay mipazapa fotsiny no mijanona eto fa ny mozika mbola afaka tohizana foana afaka mamonjy ny toerana ary aloha nareo a i Ashley izay 59,98% miteneniko teo a i manohy kosa 40,02%. Ireo safidy ireo dia tsy aivina hatrany fa nisy ny teo amin'ny Facebook nisy ny teo amin'ny YouTube nisy ny SMS teo amin'ny Orange ary nisy ny SMS teo amin'ny laharana hafa ihany koa na fitambaran'ireo rehetra ireo no nazahoana an'izay vokatra izay. Ny ho an'ny lehilahy indray kosa zany izao no jerentsika ary dia mandroso indray Asa sy Val. Asa sy Val tena nisan'ny mpijery ary nandritry ny herinandro raha ohatra ka nanaraka ny teo amin'ny Facebook dia nivadibadiky teo tamin'ny fotoana izay ny nahitana alohan'ny soratra mikatona ny SMS. Maka-rivotra kely satria ohatran'izay avy nahita tarehimarika tena mifanetety be ohatry ity raha pourcentage dia 50,80% ny an'ny anankiray izay nandresy 49,20% ny an'ny anankiray tena ny fanankaiky be ary indraindray any amin'ny Facebook ohatra ny anankiray mitarika dia aty amin'ny SMS ilay anankiray indray no mitarika fa ny fitambaran'izay rehetra izay no manome an'ity vokatra ity nisan'ny mpifidy 7,420 12,140 nisan'ny nifidy anareo ho an'ny lehilahy fotsiny io zany ary ny isa izay nampisaraka anareo raha isam-bato dia 4,710 194 ka no fidin'ny mpijery zany anohy ny fifananana taorian'izay hoe nomination zay dia PZP espace P2 Val. I Val no manohy ny fifananana arak'izay safidy tena tery de tery izay misaotra ny Asa ihany koa tamin'ny fandraisana anjara. Asa izay mpifaninana avy any Mahajanga dia inona fa mbola afaka mitohy foana ny lalana tahaka ny efa noresana ihany koa tamin'ny manohy teo. Misaotra indrindra afaka mipetraka ihany koa ianareo rôla. Somary tarakely sika satria mivantana trano moa zany ity fandaranty mivantana avy aty amin'ny vilapazapa avy aty vato ary somary tsy tena hoe mivantana be misy fahatarana kely minitra vitsy eo zahay avy aty amin'ny vila sy ny fahitanareo azy nomine indray zao no andrasan'ireto mpifaninan'ireto amin'ireo mpifaninana 20 izay sisa manohy ny fifananana hatreto dia mbola tsy maintsy misy ray mandeha indray ny lehilahy ary ray mandeha ny vehivavy roa no fidin'ny mpitsara ho fidinareo mpijery amin'ny lehilahy ary roa tahak'izay ihany koa ny vehivavy dia antsointsika hiakatra ety ambony ety aloha moa zany fa tsisy ambony aty ny vehivavy nanomboantsika sa ny lehilahy ny vehivavy manao hoe lehilahy ny lehilahy manao hoe vehivavy vehivavy ary ny vehivavy nominé ao daholo nareo rehetra
Izay tena ahitana hoe samy mahay nareo satria mety zavatra kely fotsiny dia nampiova ny naoty raha ny tamin'ny herinandro ohatra mety hoe ambony be ny tamin'ity mety latsaka satria ny zavatra kely niova fotsiny dia tatak'izay ny zavatra mitrangana ho an'ny lehilahy io na ho an'ny vehivavy. Nominé ary araky ny safidin'ny mpitsara ny ray voalohany ao anatin'izay nominé izay nahazo 12,8 sur 20 izay ny notiny a. Nanao hira teny anglisy a Paty. Paty nominé voalohany ao anatin'izay vehivavy izay a ary dia miatrika ny safidin'ny mpijery indray. Mitsikitsiky be ianao fanapozina. Nominé faharoa izay nahazo 13,3 sur 20. Fanankaiky be ihany koa ny noty satria tena akaiky be an'izay ny notin'ilay olona teo alohany. Nanao hira teny inona moa ty hira ty? Lohateny aloha dia teny anglisy fa saingy tarika malagasy izy ity fita. Dia eo amin'ny fita sy Paty indray izany ny safidinareo mpijery manomboka rahampitso alahady hatramin'ny sabotsy heriny ho an'ireo vehivavy. I fita no G1, Paty no G2, PZP espace G1 manomboka eto indray izany ary ny PZP espace G2 ho an'ny Paty. Dia miandry ny safidin'ny mpijery nareo mbola isy fotoana ihany iresahanareo amin'ny mpijery mivantana sy hanetananareo azy fa izay aloha izany fanapakevitry ny mpitsara ho an'ity androany ity. Afaka mamonjy ny toerana. Ny lehilahy. Ny boys izay takilay teny tamin'ny vehivavy teo ihany angamba no resaka hoe mifanakaiky be ihany koa ny naoty zavatra kely dia efa mety mivadibadika ihany izy ity. Nominé iray voalohany ho an'ny lehilahy ary tsy nisy mozika intsony. Nominé voalohany ho an'ny lehilahy izay mety efa manam-pokely ihany koa satria anisan'ny nahazo mena betsaka indrindra raha ho an'iny prime iny dia i Mihaja. Nanao hira Ninjakatiana ianga farany ary mena efatra raha tsy diso tamin'izay fotoana izay. 10,6 sur 20 izay ny notin'ny Mihaja. Nominé eo akaiky ny Mihaja izay ambany indrindra faharoa izany teo akaikin'izay 12,2 sur 20 notiny dia nanao hira teny anglisy Papo. Papo izay nanao hirany Neo Sosik. Tsy tadidiko ny isan'ny mena azony Papo fa anankiroa ny mena izay azony ary ny fanetiety ihany ny noty ho azy roa lahy. Mojerentsika vetivety ary PZP B1 Mihaja dia B2 i Papo manomboka rahampitso ny safidin'ny mpijery eo amin'ny internet eo amin'ny SMS ihany koa hatramin'ny sabotsy heriny tahaka izao indray no ahafahantsika manao an'izay safidy izay dia tahaka ny an'ny lehilahy ihany koa izay ilay lalao ary dia afaka manohy ny fanentanana nareo ho an'ny rahampitso ary dia miatrika ny prime ho an'ny herinandro ihany koa izay mety mbola hanova zavatra ao anatin'ny safidin'ny mpijery. Afaka mipetraka ary. Averina kely izany fa nominé ho an'ny vehivavy dia fita sy Paty. Nominé ho an'ny lehilahy dia i Mihaja sy Papo anareo mpijery indray ny mandidy sy manapaka hoe iza no hanohy ny fifananana, iza no tokony hody ao anatin'izay safidy izay. Fa ny amaranantsika azy dia ny atao hoe ny vaovao tsara, ny naoty tsara indrindra tamin'iny herinandro iny tao anatin'ny prime atomontsika amin'ny vehivavy tsara indrindra 16,3 sur 20 izay ny naotin'ny vehivavy ambony indrindra malala ny irainy.
arabaina ianao ary dia toy izy niezaka nanao an'ilay iray natural woman Aretha Franklin nisy ny sosikevitra avy amin'ny tsara na izany na izany raha tsy diso raha tadidinao tsara ary dia raiso izay na dia ambony aza ny noty ambony be faharoa 16,2 ary dia raha isika mitehaka tahaka izay koa i Ashley Ashley izay nanao ny irany liantso tsiaro anao nominé izy tamin'io fotoan'io ary dia mety izay koa na tonga ny hoe niezaka be tonga teo amin'ny toerana faharoa zany Ashley nareo roa vavy no arabaina tonga eo amin'izay toerana voalohany sy faharoa izay afaka mamonjy ny toerana mba iantsontsika indray ny tovolahy ny tovolahy miovaova ny toerana satria dia tsy ireo mihitsy ny top 1 sy top 2 tamin'ny herinandro ary dia niova mihitsy izay toerana izay ny filaharana ho an'ny lehilahy ihany koa dia aloha tonga dia ambara hoe nisy fiovana ihany koa izay top 1 sy top 2 izay top 1 dia na 16/20 dia tia hafanareo be ihany koa izy zany fa satria nahazo an'izay voalohany izay nanao ny irany Tapogeg Val ary dia nagaga fa ireo nominé rehetra no tafakatra teny amin'ny faran'ny ambony indrindra tao anatin'izay safidy izay izay midika fa kodiaran-tsarety ty pazapaty manina ilay ondana faharoa ho an'ny lehilahy 15/20 notiny izay ihany koa izy vao tonga teo amin'ity toeran'ity zany niova tsy toy ny tamin'ny herinandro izany hoe mazava ho azy sady tsy prince no tsy Eldro no tsy Ismaël azafady indrindra fa i toavina toavina nanao ny irany Ed Sheeran Daiva tsy tadidiko fa mino fa nisy ihany koa ny sosikevitra avy amin'ny mpitsara izay tokony ho raisina na dia ambony aza ny noty fa arak'izay hitantsika izay dia kodiaran-tsarety izy ity miovaovy io mety voalohany nareo amin'ity arakarak'izay zavatra atao amin'ny herinandro indray ny toy ny fifaninanana dia izay ny fidirana mivantana avy aty amin'ny vilam-pazapa ny nominé no tena hitodiana aminareo mpijery satria miankina aminareo ny fanohizan'izy ireo ny lalao na tsy fa ny top 1 sy top 2 indray moa zany misy ny goûter kely izay ho azon'ndry zareo amin'iny herinandro iny hitantsika ihany mahakasika an'izay dia nisaotra antsika rehetra nanaraka ny mpazapahatra amin'ny farany na dia amin'izao ora izao aza ary dia manantena hitanareo amin'ny sabotsy herinindray isan'andro ihany koa ny vilam-pazapaha veloma tompoko